Orofin'ny polisy munisipaly avokoa ny entan'ireo mpivarotra rahatoka tsy miala eo amin'ny toerana hatra amin'ny alarobia izao. Io ny fitarainan'ireo mpivarotra eny amin'iny faritra Tsaramandroso iny raha nitafa tamin'ny mpanao gazety izy ireo any alatsinainy teo. Efa mataonany maro izy ireo no nivarotany tamin'ny tsy toerana ity anefa dia izao alana izao. Dia zavatra mampalahelo asorindreo amin'ny plasy izay. Rehefa asorindreo amin'ny plasy izay firotoana mbola resaka loto jiaby ny diovina teo nefany. Tsy mihenireo plasy loto tena loto efa misy 20 taona zay mivarotako teto tokony hoe asena mikisaka rehefa efa nikisaka nefa zay a dia mbola sony miala ihany inona zany de raha tena fanatsarana ny tanàna le izy a tsy mampaninina anay fa sôdy hoe asorony zay dia amena olona ndray plasinay zay ny zavatra tena mampalahelo anay mandoa ara-dalàna zay a isambolana. Izay eto amin'ny plasy eto Tsaramandroso ambony eto eto amin'ny sisisisiny eto asorindreo daholo izay nambakan'ilay amin'ny sisin'ilay mivarotra hôtely amin'ny sisiny ireny a miala daholo ony fa mifanazavony any amin'ny kômina dia izay manontany efa inona ary mahatonga an'izany ireo tsy miteny fa hoe miala fotsiny dia amin'ny larobia ony ireo tonga dia efa manorona ilay entana fotsiny ony dia kefa nitsainay hoe inona nataoko efa izay mandoa ilay abonnement dia rehefa miteny izany izay dia efa tsisy nininona tsoa fa dia efa vavabe foana homena tsisy hoe inona nahatonga an'izay inona nahatonga an'izay fa dia miala fotsiny ozy izy kefa efa elabe izay efa teto mivarotra teto. Raha ny fantatra dia misy amin'ireo mpivarotra sasany mitovy amin'ireto mitaraina ireto no tsy esorina nefa dia toerana mitovy ihany ary samy mandoa vola any amin'ny kômuna ihany koa. Manao antsoavy araka izany izy ireo mba hijerevany tompona andraikitra akaiky izao olana izao.